Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 19 novambra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 20 novambra 2024 amin'ny enina ora maraina. Samy mailo sy malina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahoina mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra. An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indraindray. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina, avo ny onja, hanodidina ny 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabo, andrahona vitsy, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray ny tolakandro. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo somary atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Adim-paronja na An'Ozabe ny ranomasina, avon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, avon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Miovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adin'ny mpanonja ranomasina, avon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.